Manoloana ny fakanahan-kery ny tovavy teto an-tanàna renivohitra dia naneho ny hevi-ny andriamatoa Jean-Lerina Rafanomezantsoa nambarany fa asa fampiorohoroana ny zava-mitranga eto an-tanàna renivohitra amin'izao fotoana izao fanazavana. Amiko dia asa fampiorohoroana no andikako an'io resaka hoe fakanahan-keriny na fakana tovavy itsiro io. Ankehitriny no manaprofonzay fa asa fampiorohoroana le izy a, ministeran'ny fahasalamam-bahoaka irery any zany zao no namoaka fa misy drogue sy ny sisa ao anatiny. Fa ny ankoatran'izay zavatra hitantsika tsy nisy vola lasa, tsy nisy fanolanana, tsy nisy zavatra maro. Dikan'izay a, raha jerentsika koa zavatra misy ao France ankehitriny dia mitovitovy amin'io fa ny any fotsiny zany tsy roma le olona dia tsy mahatsiaro tena any anaty toeram-pandizana na ohatra zany. Dikan'izay rehetrarehetrazay zavatra tiako tenenina dia hoe sotoavina malagasy a no zavatra misy, mety misy ny anontany hoe version politika ve sa version sosialy sa resaka mafiasa inona ny ao ambadika zao rehetrarehetra zao. Fa ny anay manokana dia adikanay amin'ny fomba malalaka le izy hoe asa fampiorohoroana ary tsy mendrika ny sotoavina malagasy. Fa ny zavatra entombon'ny izy ihany koa no tsara ho azavaina ary tsaparitsara fantatry ny rehetrarehetra. Amin'ny ankapobeny aloha dia point d'interrogation le hoe fakanahan-keriny. Fa ny zavatra hita dia mety hoe mifampiasantsika mondialisation, anisan'izany Facebook, anisan'izany ohatra ny resaka mety materialiste ilay tovovavy a, mety tambatambazina amin'ny lalan'ny 4x4 tsara be na misy vola dia tafiditra anatin'ilay 4x4 vao anaovana an'ireo a andrana na fampiasana an'ireo zavatra mahatorana sy ny sisa rehetrarehetra. Ka eo zany mila version jerentsika mahakasika an'ity fakanahan-keriny ity hoe malagasy rehetra mila miady amin'io aloha, tsy sotoavina malagasy io. Mety hiteny hoe mpanao politika ve? Io dia samy manana ny fomba fijeriny fa raha olona toy izany tsy mendrika hitondra mpanao politika fa ankehitriny dia mihorohoro daholo ny malagasy ray manontolo a, indrindrandrindra ho anay zao hoe ty amin'ny foibenay ty amin'ny 67 hectare ety a dia matetim-potranga la izy a ary tena ny mpiara-belona dia tsy mahita ho atao intsony hoe inona ny zavatra ho atao ka ilaina hatrany ny fanamafisana ny vaovao ofisialy a amin'ny resaka atao hoe tena resaka drogue ve io a sa resaka fampio resaka inona. Fa matetika fotsiny rehefa événement zany tantaram-pirenenantsika nanomboka tany amin'ny fitondranany amiraly didiratsiraka dia efa nahitantsika n'izany karazana hoe sakely mijoro hoe efa anisan'ny santanike fangalarana fo hoe fangalarana raha pakarah rehefa akaiky na événement fifidianana ohatra zao zany eto Madagasikara dia misy fony ka tsy ay le izy hoe déstabilisation ve.